Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'ny Arliva. Taina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahasivy. Manova, manova, matory angaha ndry? Manam-bahiny tsika hitsidika an-dry e! Ah, tsy matory aho ka. Mijery an'ity boky ity aho. Ohatran'ny hoe boky efa noraisiko izany ity ry Neny a! Hay ve! Reto akia ilay vahiny a! Mandrosoa nareo, mandrosoa! Eh, manahoana ianao anaka? Manahoana tompoko a? Ah, izy no Ranjaka. Namako, nanatrika ny mariazinareo sy najoro tany Antanifotsy izy. Asa tadidididy ve? Ohatran'ny endrika efa hitako tokoa fa tsy haiko loatra. Izany ve? Dia izy no Ranjo sy Rina, zanany vavy kambana. Ranjo sy Rina? Ah! Toa mitovy be. Ie, mitovy be izahay roa vavy. Andry kaiky o! Saingy ianao iza moa? Ranto a! Ranto sariaka fa Rina hoa toa malahelohelo kely e! Izany ve? Ie, efa toetrany io retsy e! Ka manahoana izato izy aloha e? Efa tsara ka! Efa tsara fa misaotra. Mbola reradreraka kely fotsiny. Misy olona tonga izany? Hum, Njara izay ka. Nandeha nivoaka kely tany izy. Asaivo miakatra izy Jeanne a! Manahoana daholo nareo tompoko? Salama tsara tovolahy a! Iza izany ilay tovolahy nahita an'i Manova nitsitra tsy nahatsiaro tena e? Tamin'izy ilay naratra be teo amoron-drano tany aminy. Izany ve? Ee. Faly mahafantatra ry se a! Toraka izany koa. Fa avy aiza nareo? Avy any amoron'i Mania any izay e. Hay ve? Hum. Mipetraha ry reto a! Misy seza ireo e! Mipetraha! Misaotra indrindra tompoko. Ka hitsidika Manova fotsiny izay io e! Tsara angamba raha lazaina azy ny resaka sa ahoana? Manova. An, ahoana ry dada? Momba an'ilay zavatra mahazo anao dia te haka toky izahay e! Hampiseho sary anao sao mba misy tadidinao miserana kely ihany any anatinao any. Sary? Ie, sary ilay izy, sarin'olona, ary olona fantatrao tsara fa asa. Aiza izany? Ity ilay izy anaka. Tadidinao ve io tovolahy io e? A! Mitazona ny lohany amin'ny tanany roa Manova dia mivandravandra be. Ka toa toa najoro. Najoro. Najoro io. Le mariazy. Dia le sorona. Esorina. Dada. Neny a. Ah, tena torana izy marina. Lesorina hono. Inona no tiany ambara? Eny hoa. Tena izany mihitsy no noteneniny teo. Hoe lesorina. Asa hoe sorona inona izany? Ary tena nety ilay eritreritr'i Mademoiselle Ranto an! Tena miverina fitadidiany. Ka efa nisy cas ohatran'izao mantsy niseho taloha. Dia nataonay izany dia nandaitra tokoa. Hay ve? Shh! Io fa mahatsiaro tena izy. Manova, Manova ô! Nanahoana ianao? Fa, fa aiza izany? Ah, ato an-trano ianao ry Manova. Ato an-trano? Dada, Neny, tena ato an-trano tokoa aho. Ato an-tranontsika. Hum, aza mbola miarina mafy aloha e. Takerikerika be Manova. Fa, fa angaha tsy Andriamanitro ô. Izay vao tadidiko daholo. Dada sy Neny a! Dada sy Neny! Ao, ao, mangina fa aok'izay e! Dia tantarao moramora aminay izay zava-nitranga rehetra. Saika very aho. Saika maty aho. Fa ahoana anaka? Angaha nisaraka nareo sy Najoro? Neny a! Sa niady? Tsia. Tsy niady izany izay fa saika vonoiny zareo. An? Saika vonoiny. Fa ny saika vonoiny ahoana e? Saika ho ataon-dry zareo sorona re e. Maninona tsara hoe ry Manova a? Za le sorona fahefatra hono. Andriamanitra. Homena an'ilay biby olona. An? Ompian-dry zareo ao. Andriamanitra. Azahoany harena. Andriamanitra ô. Fa loza inona? Dia, dia ahoana no nahafaka anao? Rahely no nanampy ahy. Nandefa nandositra tamin'ilay tunnel any ambanin'ny trano. Rahely iza? Ilay mpanampy ny zareo any izay. Andriamanitra ianao. Izy no nanazava tamiko ny marina rehetra. Nanome taratasy kely hoe mandehana ianao mandositra raha mbola te ho velon'aina. Te hanampy anao aho. Hmm? Tena henjana izany ry reto an! Dia nandositra ianao? Ie. Tamin'ny andro misasakalina no nanivatsiva ala matevina be. Tena, tena tsy hitako intsony izay nombana. Naratra daholo ny tenako. Ny faladiako. Very rano indray. Eny e, hitanay daholo ireny. Fa nianjera angaha ianao? Ie, tafintohana dia latsaka tany anaty hantsana lalina be. Hum. Dia izay no tsaroako farany. Izay izany vao mazava. Nentin'ny kidididy izany izy dia tonga teo amoron-drano vao nijanona. Fa any akaikinareo ve izany ilay ala matevina izany e? Misy ala tena matevina sady midadasika be aman-jatony hektara kosa aloha any e, any ampita atsimon'ny renirano iny. Hum. Io tovolahy io no nahitanao sy nitondra anao taty amin'ny hopitaly ry Manova a! Sendra nanarato izy. Izany ve? Ie. Misaotra anao aho. Tsisy fisaorana ry se a. Njara no anarany. Niandry anao teny amin'ny hopitaly foana izy sady lany vola be mihitsy. Indray? Tena misaotra re a! Misaotra indrindra. Aha, tsisy fisaorana fa zara aza ianao velon'aina ange e. Ie, izay izany ny tantara rehetra e. Fantatrtsika ny marina ka inona no atao? Rina ato tena mahay molotra tanteraka a! Ka, ka tena tsy nampoiziko anie e! Saika nidiran-doza ianao anaka a! Fa ahoana? Fa misy inona ry zareo a? Ka any Fianarantsoa ho any indray nge hono najoro no hitan-dry zareo ireo e! An? Marina ve? Hoe hangatabady an'i Rina hono ity izo. Ahoana tsara? Izany mihitsy e! Nandainga nanova anarana hoe Safidy izy. Ka i Rina indray nge izany no tadiavin-dry zareo atao sorona ho soloko satria za tsy hita e! Eny e, ka zay mihitsy anie e! Ah, soa fa mbola tsy tanteraka ny anareo. Eh, soa fa sendra hitako ry zareo niresaka fa tsy nahita ahy e! Teo no nahataitra ahy satria Tadidiko tsara Najoro. Ah, tonga dia farany teny izao mihitsy izany fa aza midi-doza. Lehilahy mpamitaka iny. Tsy hanambady indray aho hoe tsy mazoto aho. Ah, andraso aloha e. Andraso aloha. Fa ahoana Ranto a? Hoe inona indray e? Aleo tanterahana ihany ilay fanambadiana. Maninona tsara hoe e? Fa inona ity lazainao? Dia ny zanako no atao sorona amin'izany ve? Tsy atao sorona fa atao joro papa a! Tsia ka! Aa! Tena tsy vitako izany. Matahotra aho ka. Ndry aza malady miferinaina fa tsy ndry nge izany e. Fa, fa iza? Za. Za no atao mariazy amin'i Najoro. Tsy azoko. Hifanolo-toerana izay sy Rina. Maninona tsara hoe ry Ranto a? Tsotra be izany ry Papa a! Mitovy be izay sy Rina. Mino aho fa tsy hahay hanavaka anay ilay najoro na dia fetsy be toy ny inona aza. Dia, dia ianao no. Ie, izaho no hanambady azy. Ary aleo hanaovako azy fa tsy hamelako. Hum! Sao dia mba hevitra hataingina kosa izany e? Eny ho'a! Sao dia vao mainka hananton-doza ka, marina e! Zao an, ekeko fa tena mitovy tokoa ny endrikareo roa vavy, fa ny toetra sy ny fihetsika, ianao olona maherihery fiteny, maherihery fihetsika sady masiaka. I Rina anefa. Toetra azo amboarina sy ianarana daholo izany ry Papa a! Hanao cinéma kely aloha tsika. Tsy ho fay mihitsy ny mpanao ratsy raha tsy faranana ny asany. Hamono olona foana? Tovovavy tsy manan-tsiny firy izay no efa matin-dry zareo? Sady manao taratasy sandoka e! Manova anarana sy kara-panondro. Aiza nisy ko! Heloka be eo anatrehan'ny lalàna ange izany manao falsification na usurpation d'identité izany e! Ka inona ary ny fomba ataonao hanatratrarana azy e? Satria rehefa vita le mariazy, tsy hijanona ao Fianarantsoa akory ianao fa ho enti-mody miaraka aminy any amin'ilay ambanivohitra lavitra be misy azy iny. Analarova e, izay no anaran'ilay toerana. Trano ngeza be sy avo be hodidinina ala matevina izay ilay izy. Ary tena mangina an! Fantatr'ise ve izany ry Njara? Aa! Mbola tsy naheno an'izany anaran-toerana izany aloha e! Le alan'akoho midadasika io mantsy malaza misy lolo ary tsy maintsy iharan-doza izay miditra ao. Izay no tsy asahianay avy ety ampita avaratra mitsakatsaka any. Sady le Ralisy renin'i Najoro koa anie ka tena milalao ody ratsy be ka mila mitandrina e! Tsy matahotra an'izay ody ratsiny aho. Efa be koa no hitako ka haiko ny hanaovana azy e! Aza manahy. Dia ahoana izany ny programa e? Inona ny eritreritrao? Izao no atao a! Tsy maintsy milaza amin'ireo ekipa namako ao amin'ny polisy aho. Asaiko hanatrika ny mariazy izy ireo satria ho lazaiko hoe havako. Asiana GPS aty amiko. Ka ireo ekipa ireo an, tsy mody fa miafina miandry any ho any mandra-pandehanany miala ao Fianarantsoa dia manaraka an-tsokosoko anay avy aoriana. F'efa zatra manao filature daholo ireo. Ie! Dia ahoana? Ataoko tsara afina ny findaiako. Hitondra roa aho ka ny iray no ataoko hitany fa ny iray afeniko. Rehefa izany dia manome signal fotsiny aho amin'ny fotoana tokony hidiran'ireo ekipa an-tsehatra ka tonga dia miditra manafika ny tanàna avy hatrany. Manambana basy sy misambotra azy ireo izahay. Izay no atao. Dia tandremo fa misy alika telo masiaka be koa ao nasain-dry zareo nanenjika ahy fa tsy azony an. Ny amin'iny indray efa manana basy fitifirana alika izahay. Tonga dia mampatory azy ao anatin'ny roa segondra. Tsy afa-mihetsika akory na olona aza e! Inona mbola mampanaiky molotra an'i Papa e? Tsara le planina fa ny tsy ampoizina eny anelanelany eny no ahatahorana. Ny tsy ampoizina aloha ry Papa a! Efa zatra an'izany izahay ao amin'ny polisy ao a! Izay no mahatonga an'ilay teny baiko hoe tsy maintsy mailo foana. Miasa daholo na ny sofina na ny maso na ny saina. Angaha matory mihitsy amin'izany e! Za aloha mahita fa mety le planin'i Ranto raha tiantsika ho faizina ny olo-meloka e! Saingy. Saingy ahoana ry dadan'i Manofa? Saingy tsy ny ekipanao irery no mandeha manaraka anao any fa zay koa. Zany mihitsy e! Ahoana moa no hariana irery any ianao? Ka iza izany no handeha e? Zarainao aloha mazava ho azy e! Dia zarain'i Manova. Ary za manova. Za ahoana ry Manova? Ianao angaha adala? Vao eo ianao no narary saika maty mbola tsy sitrana tsara akory ve? Sady zara aza afaka taniko hiverina any indray ve ry Manova? Dada sy Neny sy Jeanne a! Aza sakana anareo aho! Tahin'Andriamanitra nareo! Avelao aho handeha. Handray? Ary ho ataoko hitan'ny mason'i Najoro tsara fa tsy maty ilay sorona fahefatra nantenainy ho faty. Ary ho afafiko any amin'ny endriny any fa hovidiany lafo ny fitaka sy ny sain-devoly nataony ahy. Soa fa tsy nokasihany ny vatako. Eny e, ary aza mitomany fa rehefa izay moa ny fanapahan-kevitra masaka ao an-tsainao dia tsy maninona e. Fa rehefa mandeha kosa ianao an, dia handeha koa izaho reninao. Ary za Jeanne ka! Izany hoe izay dimy mianaka mbamin'ny Njara izany andeha daholo ry Ranto a! Ah, lasa izay izany fa veloma daholo e! Sady mbola hanomana zavatra be dia be a! Izany e! Ie! Eny ary, Soavadia dia misaotra amin'ny fanampianareo e! Aa, tsy misy isaoranareo izany fa raharaha ikambanana ity e! Dia ny hisamborana ny olo-meloka. Tonga dia mampilaza izay raha vao raikitra ny raharaha. Ka rehefa fantatra ny datin'ny mariazy dia any aminy fotsiny nareo no mamantana. Aa, miafina tsara fotsiny dia izay. Ny trano malalaka tsara tsisy ahiana. Veloma daholo a! Eny ary e! Enga anie ka ho raikitra soamatsara ny raharaha. Fa taiza foana akia ndry no izao vao hita? Tena nitaintaina mafy mihitsy aho lah. Za koa aza mba nalahelo an'lako. Nisy raharaha nalehanay letsy tany Antananarivo ah. Hay ve. Dia izao vao tonga? Eh. Ka ahoana? Inona ny vaovao lesy? Momba ny raharahantsika ny vaovao ka inona moa? Ahoana? Vonona ve ndry? Eny lesy ah, vonona aho. Misaotra akia Irina ah. Fa maninona any dinihan'ny lahy tsara ohatran'izao? 3 andro no tsy nahitako an-dry dia niova kely ndry a. Ah, zay ary ny an-dry Ranto vatan-dremo a. Elah koa dia mahita lazaina a. Dia niova ahoana ary ka? Lasa lasa niresaka be dia tsy saro-kenatra intsony. Izany ve? Ka angamba izaho ilay tany Tanà niaraka tamin'ireo fianakaviana tany dia dia mba niova re e! Izay tokoa angaha? Tsy dia mampaninona akory aloha na niova ianao na tsy niova izany e! Izay hahavitan'ity sorona fahefatra farany ity izao no maha maika maika hieritreretako izay ho aviko. Lasa saina be ny malalako. Nieritreritra an'ilay daty aho. Amin'ny sabotsy izao no ho avy hangataka anao any an-tranonareo izay sy neny. Ka ahoana? Izany ve? Tsy maninona ka. Tiako izany. Fa andao aloha mba ho any an-tranonay fa tian'i Dada ho hita ange ianao e. Izany ve? Andao ary e. Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Onomihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.